Ity mandat fahaefatra ity izany izao dia hiompana ny any amin'ny 50 hatramin'ny 60% amin'ny mikasika ny lalana, na elakela-trano na lalambe. Moyen aloha ny commune dia tsorina fa tsy manam-bola araka an'izany fa mivavaka dia omen'Andriamanitra izany hoe omen'Andriamanitra an'ireo bailleurs ireo tsika. Tsika izany eto miara-miasa amin'ny sinoa, miara-miasa amin'ny koreana, miara-miasa amin'ny allemand, miara-miasa amin'ny suisse, miara-miasa amin'ny frantsay, miara-miasa amin'ny rehetra rehetra tsika, mpamatsy vola tena mipetraka, tena partenaire tena fidèle amin'ny commune. Ny olona mieritreritra foana fa rehefa misy fiaraha-miasa amin'ny vahiny dia misy tambiny foana. Mety ho marina izay fa arakaraka le fomba hahatongavana sy ny négociation, fa za samy miteny anareo marimarina fa tsisy tambiny mihitsy rehefa miara-miasa aminao mbola teo afa-tsy ny fifantarana dia échange, échange-na ao zany, ohatra hoe zay zao manamboatra école dia ry zareo any mandefa ankizy manao colonie de vacances aty, efa manomboka miezaka koa zany zay hoe ho averina hoe malagasy koa mba afaka mandefa colonie de vacances any. Ohatrohatran'izay zany ny zavatra fiaraha-miasa, ny zavatra misy eto, kolontsaina samy zany ny fanarahana eto, fa eto tsisy Ambohidratrimo, tsisy volamena, tsisy bois de rose, tsisy émeraude, tsisy nino, fa dia fanakalozana ara-tsahata kolontsaina sy ara-pitiavana indrindra. Ny lalana io zany dia miala avy any Vato, atao hoe voie rapide moa izy io, projet présidentiel. Miala any Vato dia mandalo an'Andranotapahana, dia miampita indray, dia iny amoron'ny ranotapahana rehetra iny zany no mandeha izy mba tsy hisian'ny expropriation be dia be, dia mahazo ny digue-ny le ho any Ambohitrimanjaka iny, dia mivoaka eo amin'ny ara-malagasy. Lalana lehibe le izy, dia hiteny hoe autoroute mety ho diso ihany satria autoroute zany fantatsika ny tena atao hoe autoroute, fa kosa lalana tena ngeza ahafahan'ny mponina aty Ambohidratrimo, Talatamaty aza, tsy handalo ao amin'ny carrefour-n'ny Talatamaty, tsy handalo amin'ny carrefour-n'Ambohibao, tsy handalo an'Ambohimanarina. Hitanareo amin'izany zany fa mety eo amin'ny 15 10 minutes ohatr'izany dia tonga Antananarivo. Ny lalana ety ifotony zany dia efa misy mpamatsy vola efa nentiko teo iny, nampisehoko teo ry zareo, efa vonona izy. Manomboka alatsinainy zany dia efa hanao ny lalana eo Ambavarano, hanomboka zany dia mankeo Ambohidralahy, dia tonga hatrany Ampanataovana, misy eo amin'ny eran'izay zany misy trois ponts, dia ny partie atao pavé, dia fiakarana be an'Ampanataovana, ny sisa zany aloha dia mbola mijanona route carrossable. Total manao izay rehetra izay miaraka amin'ilay pont zao eo amin'ny 7 milliards eo, 7 milliards 300 zany, satria tamin'ny tonga teto tamin'ny 2000, raha 3 taona le zaza zany tamin'ny 2000 dia nifidy azy izy teo, ka raha nameko tehamaina izy 18 taona, raha nitehafahako tehamaina izy zany, tsy nikarakaraiko ny fianarany na nataoko tsinontsinona izy, tsy niraharahiako, dia fotoana zany mba hampisehoany maha izy azy dia mba kapohiny teo anao io zany zavatra rehetra misy fotoana, dia raha calculenao an'izany zany isaky ny fifidianana zany dia misy zaza lasa efa mifidy foana, ary ny eto Ambohidratrimo zany ny fon'ny olona tena sarotra alaina, fa ny Ambohidratrimo rehefa tena azonao izy tena tsy manary anao zany izy. Ny efatra ny fidiana zay ohatra mbola tia ihany rahalahy, tsy fantako ny tena, fa zay ny tena mba politikako zay hoe za tsy misaraka amin'ny vahoaka, tsy misaraka amin'ny vahoaka, ary za koa mitanjoko dia zay hoe mandra-pahatsy lany atsony za mbola hilatsaka foana, dia rehefa tsy lany dia mijanona, fa milatsaka indray mandat manaraka raha mbola omen'Andriamanitra aina avitako an'ilay izy.